Miavaka ny kandida faha-25 noho ny fananany toe-tsaina hentitra voalohany, dia tsy mivakavaka miteny io a, dia tsy mba mivadibadika amin'ny teny nataony, dia mahalala ny toe-piainany malagasy avy aty fotony ambany. Kandida mitsinjo ny vahoaka madinika, surtout momba ny fandriampahalemana. Tsisy mahavita ny fandriampahalemana raha tsy ny président Marc Ravalomanana ihany. Na amin'ireo kolikoly, hoe mirongatra ny kolikoly eto Madagasikara, tsy hoe ny kolikoly ny mirongatra fa ny ao ambony ao no tsy mandray andraikitra, ary efa tonga Dada amin'izao a, dia tampitra ny kolikoly. Voalohany laharana izany fampandrosoana an'i Madagasikara, ary hita amin'ny programan'asan'izay vao novakiny taminay tandroany, dia hitako fa mifanaraka aminay tanora indrindra indrindra sy ny resaka fampianarana. Zava-dehibe ho anay tanora ihany koa, indrindra ho anay amin'ny université-n'i Toliara igny, ny fahatongavan'i Dada Marc Ravalomanana eto Toliara. Dia magnantegna sahady zahay fa ho maro ny tanora an'asa rehefa izy tonga amin'ny fitondrana. Amin'ny resaka fampianarana, dia miandrandra ny vahoaka madinika mba ho tsara ny resaka fampianarana, indrindra amin'ny ambaratonga fotony any amin'ny primaire. Dia manaraka an'izay koa, zahay tanora koa tsy tokony hanaraka ny rebireby resaka hoe zarana téléphone sy ny tariny zahay tanora, fa tokony hijoro amin'ny fahatanoranay hoe izay no marina, dia ny marina hitanay dia ao amin'ny Dada Marc Ravalomanana. Izy mitsinjo ny tanora voalohany indrindra satria zaho tanora, dia izy koa mitsinjo ny zaza madinika amin'ny resaka hoe fitsinjovana ny ray aman-dreny amin'ny fianarany, amin'ny resaka fandoavana ny droit, ny écolage, ny fitaovam-pianarana, ny blouse, satria izay ny zavatra mampikaikaina ny ray aman-dreny mpianatry amin'izao. Izy tonga dia manatanteraka asa no sady hentitra amin'ny fitondrana, tsy hoe tsy manao, tena sérieux zany izy rehefa manao eo tonga eo fitondrana, ary mitsinjo ny madinika, surtout ny tantsaha, ny ambany, ary midina ifotony mihitsy izy fa tsy mitazapoana ny madinika zany. Izao zany hejinel amy mpanjono aty zao kasika amy Sinoa reo. Sinoa reo zany mihaza fiandrozy andalika aty, kanefa ranomasina anay le riaky iny andesindrozy fianay, bakeo alefandrozy koa ndraiky manany ndraiky, lasa mijaly zany zahay.